Faly manonona ny mbola tsara ary faly foana lalandava isan'andro isan'andro isaky ny mifankahita aminareo. Voninahitra ho antsika mianakavy, ho anareo ihany koa indrindra indrindra. Ah! Sombiny kely amin'ilay hira teo iny no nalaiko hitondrana ny sasinteny na ny fampidirana amin'ny fandaharantsika, dia ny hoe fitia tsy manam-petra ny azy. Fitia tsy manam-petra ny azy, izany hoe tsisy fetrana amin'ny habehany, tena ngeda, ngeda, tsy voafetra. Tsisy fetra ihany koa raha amin'ny fotoana, izany hoe tena ny fotoana izany tena lastika be, tsisy fetra. Eny fa na dia maty ary ianao, mbola mitohy ihany hatrany amin'ny paradisa ny fitiavan'ny Jesoa Kristy anao na ny Andriamanitra namorona anao. Samy manana ny azy moa tsika ho an'izay namana mihaino hafa eto. Tamin'ny lahady aho nasiaka be hoe He nareo reo ne manoro vohana anle filoha daholo nareo. Toroinareo vohana le filoham-pirenena ary ampidirinareo canal. Ampidirinareo amin'ny couloir tsy tokony andanan'le filoham-pirenena. Eny fa na dia amin'ny nomination ara. Ary ao ihany ny mampiditra canal, ao koa ny tsy mahasahy miteny, ao ny mandokadoka fotsiny satria les bottes dia tsy hitan'ilay filoham-pirenena intsony satria n'inon'inona lazaina, zany filoham-pirenena zany tsy afaka ny hiasa rery zany satria izy tsy super homme na hoe efa zatra nitondra koa tao anatin'izay nitondra fitondrana. Hoy izy le ranamako anankiray zay anikeo hoe tsy zatra pouvoir lesy ry zalahy. Aty amiko izy no miresaka, fantany tsara fa za manohana ny colonel Michael Randrianirina, mivady mihitsy. Nanaiky aho satria tsy nianarana tany am-pianarana no nitondra firenena izany. Ary fantatro koa fa ny filoham-pirenena tena mahay dia mahay ny mpanolotsaina manodidina azy. Ary mpanolotsaina tsy tonga fotsiny ny hoe oui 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 messieurs na hoe non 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 messieurs, fa ny oui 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 messieurs dia efa vita challenge, efa vita simulation anaky dimy farafahakeliny présenter-nao amin'io filoham-pirenena io. Na ianao miteny hoe tsia koa dia efa manome solution anao na résolution na option arak'izay zavatra apetraka fanontaniana aminao amin'ny maha mpanolotsaina anao. Farafahakeliny ianao mahita simulation anaky dimy. Ao anatin'io anaky dimy io dia misy ny hoe ahoana hozy izy mipanohitra amin'io. Zay tena voalohany indrindra mihitsy zay raha te haharitra eo amin'ny fitondrana. Ahoana hozy ny vahoaka amin'io? Zay ny faharoa. Fahatelo, ahoana hozy izy ny bailleur international internationaux amin'io? Fahefatra, zay vao hoe inona ny tombotsoako amin'ny maha filoham-pirenena ahako amin'io? Ary inona ny dynamique entin'io fahadimy? Tena inoako marimarina fa tsy misy manana an'izany traikefa fanaovana analyse izany amin'ireo mpanolotsaina ny filoham-pirenena ireo, i Gérard angambany, satria Gérard efa niara zatra niara-niasa tamin'i Ratsiraka Didier, dia fantatr'i Gérard tsara mihitsy hoe raha andeha hi-présenter zavatra any amin'ny filoham-pirenena dia zavatra tsy maintsy farafahakeliny anaky dimy no proposer-ko. Il va choisir le meilleur. Et c'était comme ça. C'est comme si c'était vraiment Ratsiraka Didier qui était fort et puis très intelligent. Non, il avait des conseillers qui tenaient la route, qui étaient capables de lui dire: «Non, tsy mety, monsieur le président», ary kiranonandro izy. Oui, nisy zany. Aza miteny hoe non, tsy lany anao, monsieur le président, raha milatsaka roahako anao zany izy intoko izy fa tsy lany ny 2000. Ilaina ohatran'izany rehefa manolotsaina filoham-pirenena fa tsy hoe lesilesy baoritra fotsiny eo, na rehefa tsy mifankahazo de lasa mitatatatery amin'ny arabe. Ty mpidoroka toaka lavo ty ka eo zany le izy, fitia tsy manam-petra. Mifankatia ao nareo mianakavy. Teneniko tamy lady zay an, tena hoy za hoe oka ry zalahy, tena mba oka hoa e. Tsisy na iray aminareo reo hoa tsy tompon'ny fijangajangana. Tsy tompony zany atao hoe totakely. Tsisy hoa. Ray angamba no naroa. Ny hitako aloha dia ny filoham-pirenena tsy tafiditra ao anatin'izany. Satria za tsy manaporofo hoe iny ka nisy nanatitra vola be ny tao aminy tao. Tsy mino aho. Mbola tsy nahita ary mbola tsy naheno, satria tsy afeniko fa na misy oloko ary ao anatin'ny fitondranao any amin'ny palais any, misy maromaro izy. Miteny ny zavatra tenenin'ny olona anazy dia mampalahelo ny filoham-pirenena, fa ny olona manodidina azy dia ao misy an'izany hoe tirearisation tous azimuts, tirearisation tous azimuts. Nisy anankiray izay ary moa soloka mihitsy niresaka tamiko aty à Paris, taty à Paris. Eto zany ny tena miditra amin'ny zavatra marina amin'ny tenenin'i Patrick aloha zany an. Hoe hiresaka fa za tsy mbola naheno kosa aloha ny filoham-pirenena. Fa ny zavatra tsy fantatr'i Patrick anie dia zao e. Ny filoham-pirenena anie merina valovotaka tany amin-droa e. Donc tsy ny filoham-pirenena mihitsy ny andeha hanavanavaka amin'ny Malagasy. Fa aza mandainga elah. Aza mandainga. Fa raha olon-kafa, ho za aloha naheno olon-kafa tena niteny hoe io tonton Fleury, ary mody nataony an'izay an, io tonton Fleury zao fa izao efa vita nareo merina fa zay Tuléar ndray zao. Jereko ohatran'izao moa le raha namana zay, ah, henjana koa zany frappe lery zany. Adiny iray sasany aho nihaona tamin'ny filoham-pirenena niresaka taminy ny raha fametrahana ny rafitra hoe ahoana no tokony atao. Tsy naheno na indray mandeha hoe tournée côtier zao, na indray mandeha ary. Donc tsy possible mihitsy raha ohatra hoe ianao valovotaka, ny anaranao Randrianirina, ka iny ianao ndeha hanavaka merina, mba ataovy moramora ihany le frappe leroa, fa raha ohatra hoe tsy haiko olona hafa angaha de mety hino an'le teninao aho. Mety hino an'le teninao aho. Fa non, tsy hoe mety hino fa mino aho. Satria ny sofiko mihitsy no naheno hoe aa vita nareo merina fa tournée Tuléar zao anay io leroa. Androany aho raha mbola nisy nanoratra, tsy afaky ny hiteny aho hoe efa vitan-dralahy samy Tuléar hono le zavatra e. Dosako hoe ahoana ary zany, tena mba azon-dralahy an-tsaina ve fa manapotika an'le filoham-pirenena izy amin'izany? Fitia tsy manam-petra ny azy. Mivoaka le scandale, si on peut appeler ça scandale, bien sûr. C'est selon, parce qu'il y en a qui désirent que le bordel soit vraiment partout. Diso ny rotaka dia miongana ny fitondram-panjakana. Misy manira zany, misy mirary an'izany. Satria tsy tafapetraka tsara angamba ny eritreretina sy ny karazany. Fa mihetsiketsika ny mpianatra ry ananina ry. Misy fihetsiketsehana manomboka tapitapoka mafy eo. Fitia tsy manam-petra ny azy. Zao an. Nareo reo. Za aloha zany miala tsiny aho fa tsy hiteny aho hoe ary amy filoha ihany zany no zaraiko hoe: monsieur le président, reo olona manodidina anao reo hoe misy olona fatin'alika miandry fotsiny an'le fitondranao vita ary provoquer-ndralahy le izy. Fantatra hoe inona ny tanjon'ny Patrick Rapa zany. Fantatra hoe inona ny tanjon'le fihetsiketsehana eny Ankatso. Raha za manokana, fantatro hoe iza ny eo ambadiky ny fihetsiketsehana eny Ankatso. Fa sao voasambotra bonheur any an-trano any ka tonga saina hoe tena fa inona ty zavatra mitranga ty, injustice. Tsisy zavatra ka atao zay ny efa teneniko anareo foana hoe ny politika an'Antananarivo aloha atao an'Antananarivo fa hainy io. Tsy misy fanavakavahana mihitsy zany. Za ve zao de andeha hitsefatsefaka any Fianarantsoa hanao politika any Fianarantsoa? Tsy haiko zany. Raha hoe Mazanga mety ho haiko kely ihany, kanefa tsy afaky ny hiteny hoe mahay koa. Andeha hitonantonana any Diego aho, nefa zavatra tsy haiko ny politika any Diego. Dikan'izany, vao mihetsika ianao Antananarivo de efa fantatry ny bandy hoe ianona ny manao an'io. Ny politikan'Antananarivo aloha ataon'ny zanak'Antananarivo. Fiangaviana any aho. Ah, voasambotra avy eo de hoe tsisy preuve, tsisy preuve. Ka tsy possible mihitsy, tsy hoe tsy possible tsisy preuve fa ny feo mandeha ary eno. Iza no manome vola? Iza no manosika? Zanak'Antananarivo ve reo olona reo? Tsia! Tsia! Tsia avy hatrany ny valiny. Fitia tsy manam-petra ny azy. Fankatia ambony latabatra nareo reo. Lazaiko anao zany, Andriamatoa Filoha, fa teneniko aminao, anatra anatra ty ary hafatra avy amin'ny rahalahy. Amin'ny politika tsisy maha-mpinamana ary tsisy an'izany hoe mpihavana zany. Intérêt daholo ny ifandraisanareo ao sy ny fampifandraisanareo ao, fa rehefa misy une fois tsy mitovy ny fizarana, na hoe tsaratsara kokoa ny azonao noho ny karama, ianao manana limousine, ianao manana garde du corps, trano ipetrahana filoham-pirenena ve tsy maintsy milay be zany? Ilonan-drahalahy misy miala io. Matoa misy mivoaka ety ary marina ny tenin'ny Rapa. Avy ao aminareo ihany no mivoaka ny resaka. Satria misy malahelo hoe fa ahoana ny an'i Lery ngeda be? Ahoana Lery nikala be tapoka fotsiny teo nefa izay no nitolona teto? Fitia tsy manam-petra ny azy. Manam-petra rehefa manomboka izay zavatra izay. Ny tena zava-doza dia izao: rehefa mifanaraka ao nareo, nareo mpanao politika izany, tsisy zavatra rena iray ara fa filoha hajaina tampon'ny loha, zay foana ny heno. Andriamatoa Filoha hajaina tampon'ny loha mamim-bahoaka, zay foana ny heno. Fa rehefa iny le filoham-pirenena mahita hoe za ataon'le ty filoha hajaina mamim-bahoaka ty kay, misy fika maimbo ataony aoriana ao, ao ambadika ao, tratra. Za tsy contre mihitsy hoe mitabataba Rapa hoe tsy omena ny karana ny tanindrazana. Tena marina ny azy. Fa zao kosa Rapa, tsy manana. Pouvoir judiciaire nga ka hoe misy manao doléance de convoqué-ny rangah le karana de ampandolian-drangah zany kosa efa tsy mety zany e. Fa nga rangah Andriamanitra mandeha manao perquisition rangah tsisy taratasy na mandat miandraikitra an'izany na ordonnance, tsy haiko ny filaza azy, fa tonga de anaovan-drangah perquisition illégale fotsiny zao. Tsy mety zany e. De rehefa miteny ny filoha, ajanona io, tsy mety zany, pratique tsy mety zany. Eto ny tokan-drangah, rangah de lasa amizay rangah midingina ny rambo. Ny tiako lazaina de zao: nareo mpanao politika, rehefa manomboka tsy mifankatia nareo, de ny adinareo lasa affaire nationale. Y en a marre. Mifankatia nareo, miara-misolitika, ny whisky mipopoka, ny tsaky milailay, ny sipa mameno varavarana sy fandrina sy ny salon palais, tsisy resaka avoaka, tsisy resaka mipikana ndray ary na de mahita raha ny vahoaka hoe ry zalahy zany ohatran'ny ny sasany efa tsy menatra intsony mampiaraka imasom-bahoaka. Misy zany e. Tsisy mipika ny resaka na hitan'ny vahoaka eo ary fa vao tsy mifanaraka nareo amy virgule, indrindraindrindra amy saosy, de inonareo fa vadika amboradara, de mifanenjika raha ny tanàna. Zava-doza fitia manapetra ny azy, fitia manapetra satria politika, fitia manapetra satria polifika. De am'izao fotoana zao andeha hi-nommé premier ministre le filoham-pirenena. Tena io zany a, rehefa tsy mahay mifidy ny manodidina anao ianao, de eo amin'io fotoana io ianao no tena mahatsiaro seul am'izay, ary eo no ahitanao hoe tena tsy alehan'ireto olona manodidina reto fa very aho, satria eo daholo vao mivoaka ny toetra ratsiny rehetrarehetra. Misy dynamique ny tenenin'ny vahoaka sy ny napetraky ny vahoaka, fa le filoham-pirenena aloha de entim-pitiavana hoe aa tsy mandeha am'izany tsika, ravao ty, ravao ty, ravao ty, aa tsy mandeha am'izany tsika. Hitanareo an, raha nahatadidy nareo de niteny aho hoe hatramin'ny fréquenten'Andriamatoa Mamy Ravatomanga ny Andry Rajoelina no nahapotika ny Andriamatoa Andry Rajoelina. Niova ny toetrany ary lasa nanana toetra totakely, miavona, manambanimbany ny olona, andefasana message tsy mamaly, atsona tsy mandray. Taraina an'izany daholo ny ministra. Taraina. E, io ne tsy mandray téléphone zany, monsieur Fleury. Aiza koa? Ndao ara rehetra trotrika eo izy. Tsy mandray tokoa lery. Nefa ministra ny lery. Andefasana message, hitanao monsieur Fleury. Ya moa tsika nandefa an'ity, mbola tsy valiany lery. Niova ny toetrany. Misy ny relation toxique, monsieur le président. Misy zany. Aza andrasana ny Fleury Rakotomalala hiteny hoe ty na itsy. Aza. Aza andrasana hiteny an'izany fa jereo. Ary io lasa enta mavesatra ho anao reo, satria le vahoaka tsy manaiky an'ireo olona ireo. Ianao no tian'ny vahoaka, tovolahy. Fa rehefa iny ianao nitarika an'ity robe de mariée na ireto olona vatorina anao, de teo ny olona nitondra saina ary tokofina hoe on a déshabillé Pierre pour habiller Jacques. De andraso eo Paoly, Paul Pierre Jacques. Any zany izy miala tsiny aloha zany e. Za tsy miteny hoe inoa ny teniko na arao ny teniko. Fa ohatran'ny mba betsaka ihany zay tsy nanaraka izay fa nidona tamin'ny rindrina. Tena nidona tamin'ny rindrina. Avelao ilay filoham-pirenena hisafidy ny olona afaky ny hiara-hiasa aminy. Fa tsy nareo tandapa ny andeha hi-imposer. Za zany tsy manonona olona hoe ty ny tian'ny filoham-pirenena na ty ny tsy tiany e. Marina aloha ary tena lazaiko, nandefa anarana olona telo aho lasa any aminy any. Hoe reto no mety, Andriamatoa Filoha. Anjara no misafidy. De ze safidiny eo no arahako. Afa-tsy le ankiray zay. Iny nosoratako anao iny kosa aloha, monsieur le président, miala tsiny aho fa tsy ifanarahana satria zao, raha hoe zay le izy, fa za mahalala fa ianao olona matsilo, am'izay kosa aloha tonga de hitanao hoe ah, matoa miteny an'ity voatavo mety hafahafa ty. Fa le teny nalefako any aminao reny, tsy mbola nanome ino ty izy teo, nanolo-bato mafana olona. Raha ohatra hoe resaka safidy ho tonga ao amin'ny governemanta no teneniko. Mafy! Ary mihazakazaka be ny Facebook mamely an'i zatsy, mamely an'i zaroa. Sarotra ihany ny eritreritra hoe za aloha tsy mila toerana, tsy mety amiko zany premier ministre zany, satria raha za ny premier ministre anao, za tsy tia baikoina, miala tsiny, za tsy mahataty baikoina zany hoe nga premier ministre tampotampoka eo, za mbola matory tsara akaiky ny vadiko hoe mankany Toliara ianao zao de zao. Anao tsy eo Toliara fa mankany Antsirabe, non, tsy mety amiko zany, zay no tsy anaovako an'io, misy mbola misy patron eo ambony, donc tsy za mihitsy zany no resahako eto. Mba fa le olona tonga ao am'le fitondrana nefa olona tsy taitaitra ny olona tony tamy tolona e, tsy nahita, tsy nahenoana feo na ny ray ary, mba asivo kôtikôta tsy hita. De olona ohatran'izany ve no entinao kosa sanatrian'izany, Andriamatoa Filoha, ho praiminisitra? Na de hoe misy manolotra aza, na de hoe misy manolotra aza zany olona zany, tena miala tsiny aho, monsieur le président, fa tena raisin'ny olona. Fa maninona moa zany eto aho no miteny an'izany zavatra zany? Azontsika atao par téléphone zany fa ianao tsy mandray, tompoko. Tsy mandray ianao. Intelo aho niantso anao androany, tsy nandray ianao. Ialako tsiny ary ialako fondro. Nefa ny raharaham-pirenena mandeha ka ialana am'le hoe zavatra tsy hety na mety hisian'ny hoe tena ohatran'ny tsy mety kosa zany revy zany hoe mbola ho azavaiko manko indray andro any, tena ho azavaiko amin'ny antsipiriany hoe ahoana marina moa ny tena fandehan'iny iny tolona iny sy nahatanteraka an'le tolom-bahoaka. Mbola ho azavaiko zany lay androany, de eo nareo rehetrarehetra vo gaga hoe tena ozy nareo amizay. Mialatsiny amy teny an'ity a, tebe kosa zany a, mialatsiny a, tsy maintsy ho voatantarako zany any aoriana any. Tsy mety kosa raha ohatra hoe olona tsy nitolona, tompoko, tena mba miangavy zay nitolona. Zahay nitolona maromaro, ary mbola misy am'ireo olona miteny be de be reo zay déçu am'le fandehan'ny tantara sy ny fandehan'ny raharaha no mitabataba hoe ah non, fa raha izay kosa aloha miainga hoe olona tsy nitolona, vao mainka grave ny situation, monsieur le président. Sarotra amin'ny tena hoe fandidina amizay, satria non seulement na Antananarivo ara hoe ilatsaka mera le olona eritreretinao, mety tsy azo 2% akory, mety tsy azo 2% akory. Kajikajio hoe iza ny olona tena tao anatin'ny combat, iza ny tena olona nitolona. Fa raha androany tsika de efa hieritreritra sady hoe ah, ity mety hilatsaka, mbola rapitso zany e, mbola rapitso zany ny androany. Aza mieritreritra développement zany ao anaty intérim. Mametraka ny fondation rehetra tsika, ny constitution vaovao, ny maire mila fidina. Hafatra ho anareo manodidina ny filoham-pirenena: aza totofanareo izy, alao izy hieritreritra sy ny andinika amizay tsisy afaky hiteny. Ny tena problème anie, monsieur le président, de zao: nininona fanapahan-kevitra raisinao eo a, na hoe avy amin'ny anina le izy, tolo-kevitra avy amin'ny anina na avy amy zatsy, de enao foana ny tompona andraikitra tratra farany io. Ary tadidio, tadidio fa ny olona zay manome olona anao, sauf ingahy Fleury Rakotomalala, dia tsy maintsy mieritreritra ny intérêt-ny am'izay fotoana zay. Le olona mipetraka eo, zay apetraka eo amin'io premier ministre io, de mipasaka mizara roa zany, mizara telo: ny intérêt amy firenena voalohany, engane, engane, ny intérêt an'ny tenany faharoa, ny intérêt an'le olona nametraka azy fahatelo, ny intérêt anao vao fahefatra. Dikan'izany, prérogative anao io. Valideo any amin'ny HCC avy eo le nomination rehefa misy ny bras de fer par rapport amina institution hafa. Zay le izy, ianao no tratra farany eo. Asa raha za moa tsy ampatsiahy zany fa manahirana andriamatoa filoha. Ny problemanay tony de zao amiko aloha, za miala tsiny aho, reo mpanao politika ao Madagasikara reo, fantako daholo ny kileman'ireo, na ny toetran'ireo na ny fahaizan'ireo. Tena sarotra. Ary adinoko ara ny nanampy an'le rahalahy zay, fa ho alefako aminao rehefa avy eo ny anarany raha tena mitady olona mahitsy ianao. Fa zay indray tsy azo baikona hoe amy zavatra maloto a. Ajanony le resaka clivage hoe tsy maintsy zanaka Antananarivo no PM, rehefa ohatra hoe olona avy any atsimo na avaratra na anina amin'ny filoham-pirenena. Ajanony zany, tsy mampandroso zany, tompoko. Zay manko ny apetraky le olona teo aloha nanaovan'ny lobby taminao, de voatery nametraka an'iny premier ministre iny ianao. Tsy mety zany. Raha Tuliara ny premier ministre, mety mihitsy raha ohatra hoe any Diego. Avant De Gaulle, raha Toliara filoham-pirenena, mety mihitsy raha ohatra hoe avy any Diego no premier ministre, na avy any Tamatavy, na avy any Mazanga. Ary ajanony koa le resaka hoe misy ifandraisana vazaha le olona, nefa le olona compétent. Efa lasa jurisprudence zany am'izao fotoana zao. Raha vonona le olona hi-servir amin'ny fireneny, aza sakanana, monsieur le président. Fiangaviana koa zay. Par compétence et aptitude le izy. Raha olona tsy anino tsy aninona ve no, miala tsiny tompoko. Aleo tsika hifanao veloma fa miady koa ny baolina, ny anah aloha zany ny am'izao fotoana zao baolina ny amiko. Za tsy mivaky loha hoe ianona no mandreraka ahy le mijery anareo zany le miady mifandripaka ohatran'ny tena hoe tena adim-borontsiloha zany. Tsisy mifanaja intsony amin'ny zavatra atao ary tena tsisy hoe tena olona mihaja na hoe na ray aza. Soa ihany ianao, monsieur le président, fa vous êtes ary ambony ary dia tsy mi-intervenir amin'ny zavatra ohatran'ireny, aza miresaka akory ny amin'ireny na manazava akory fa hoe tatatata eo. Aleo hanaovan'ny mpanao gazety azy ny zavatra ohatran'ireny. Tohizo ny asa, manàna sérénité ary manàna koa assurance sy indépendance ao anatin'le décision, fermeté ao anatin'le décision raisina fa raha izaho aloha, raha izaho Fleury Rakotomalala ny hoe hanala premier ministre aho koa amin'ny andro ohatran'izao, ary mino aho fa efa nataonao zay, monsieur le président, ray volana alohan'iny aho de efa mahalala hoe iza ny premier ministre ho nommeko, ary efa nasehoko narahan'ny renseignements généraux iny ahafantarako ny momba azy hoe inona ny tena clé-man'ity, inona ny tena ady clé an'ity. Efa fantako daholo ny momba azy rehetrarehetra zay aho vao mi-nommer azy hoe eto zany ny fotoana fitaiko am'izay ty ray ty, adiny 3 après tonga de efa nommeko ministre, premier ministre solony. Aza milalao baolina, monsieur le président, aza milalao baolina. D'accord, veloma tompoko, veloma mahafinaritra. Andefa hira fa atao amin'ny YouTube angambany. Velomintsika mandra-pihaona daholo. Maromaro nareo no nanaraka fa miala tsiny aho, mety tsy mahafa-po anareo na mahafa-po anareo, fa le izy tsy afaky niditra amin'ny kafoy azon-jareo aho satria amin'ireny zavatra lazainy ireny tsy maintsy misy marina ary tsy maintsy misy diso koa nefany, satria resaka intérêt daholo ny revy mandeha ao. Manahirana ny teny hoe ianona ny tena diso, tsisy manana monopole ny fahamarinana nareo. Ny asa ny hitsarana anareo rehefa avy eo. Ny zavatra fantako aloha de zao: ny olona nampandoliviny rangahy mihitsy ny taraina taty amiko hoe nampandoliviny lery taona izy zay fa nga lery mpitsara. Ny olona darohanao teny amy zirara taraina am'ity zao tontolo zao ty lazainao fa mpanamoly zany ve de mba rariny kosa fa nga lapy tsara ialara tsy polisy akory. Miala tsiny tompoko, ndao ary.